Assalamu alaikum. Bon, tsika hikorokoragna hely momba amin'ny kabaron'ny Ndragnahary ty. Izy ty karaha fa sasany fa trop mandatsaka olo agnatin'ny lavaka. Isaka fondy araiky magnano farany mahay. Avy fondy araiky magnano farany mahay. Mahagaga za baka antegna ty baka samy managna loha samby mandiniky raha kôtiny dinihina am babakin-doha ty. Silamo. Agny iny zandimedy ahy mivolagna zay reo ty volagnindreo. Hadisin'ny zandimedy. Partager-ndreo maro hadisy tsy agnatin'ny koroany ata raiky. Za baka mitady olo mahay magnazava aminakahy. Za mitady magnaboaka koroany magnaboaka mosoafo fa tsy magnaboaka hadisy, za tsy mila hadisy. Hadisy tsy tadiaviko, za mitady koroany, mosoafo. Fôtony amy mosoafo ao eh oh haiko volagna nataon-dragnahary. Koa amin'ny hadisy, za tsy mikoragna amin'ny hadisy. Any connerie, connerie-ndreo jiaby amin'ny hadisy agny. Bon, za ka volagniko aminareo, anareo volagna fandraba, fandraba ty, fandraba Ramadany. Fandraba tsara. Ndragnahary mamafa raha jiaby nataonao. C'est ça connerie. Io tsisy fanjava nataokan-dragnahary amafany raha nataonao. Tsisy zegny. I fivavahagna tsika ty, olo mivolagna n'importe quoi. Reo mivolagna, anao koa magnano ramadany, anao tsy mikosoaly. Ramadaninao tsisy varany fa anao eo mamonegninao mosary. Aia Korany magnambara zegny? Ambara za mosoafo magnambara zegny aboa za. Anao fondy mahay mosoafo aboa za havanay. Fa zay mizaha raha mosoafo fa zay tsy mitandregny vandinareo. Silamo. Sao tsy hoe antsika natao hoe silamo. Silamo io. Io tsy karazagnan'olo. Silamo io, io tsy razagnan'olo. Silamo io, io tsy natao zegny ah le andro io faritra fa ny silamo tsy karazagna. Silamo io. Io faux. Ah, anao koa mandeha ejy, anao boaka ejy, anao mahazo paradisa. Azovy nagnambara anareo zegny. Olo tsy mandeha ejy ke, izy tsy afa paradisa. Fa olo nandeha ejy fo afa paradisa. Anareo mba magnanaova raha, koragnanareo mba ataova raha ndraiky vandinareo. Misy olo tegna Ramadan. Fa izy tsy mahavita magnano ramadany. Tsy afa-paradisa. Anao nagnano ramadany fa afa-paradisa. Zagnahary magnano raha mitovy amintsika. Mitovy aminao matanjaka ndraiky aminao tsy matanjaka. Silamo. Silamo natokana fo fa tsy fagnamboaragna maskiriny, fagnamboaragna leglizy. Zay boka amintsika Madagasikara, ankamaroazan'ny tany jiaby lany fagnamboaragna leglizy, fagnamboaragna maskiriny. Tanàna be maskiriny, tanàna be leglizy, tsy mandroso. Midokoa anao mangataka am Zagnahary eo. Ino raha azonao? Ndragnahary tsy magnamia anao raha. Ke za zao hangataka Ndragnahary hagnamia za raha. Anao maty eo fa anao tsisy raha azonao. Olo, anao koa tia azo tomobily. Anao miasa, anao mivagna raha tianao. Iny Ndragnahary magnampy anao. O anao nagnano premier pas, deuxième pas. Io problème tsika. Any tragnon-dragnahary. Raha namboarin'ny tagnanao masquerine, namboarin'ny tagnanao l'église, anao magnambara tragnondragnahary. Koragna vandy. Tragnondragnahary zegny, izy agnatin'ny fônao ao. Ao tragnondragnahary amin'ny fônao ao. Tsisy raha nagnamboatra io fa Ndragnahary nagnamboatra izy. Masquerine ry, io namboarinao, io tsy tragnondragnahary. Problème tsika fa lany lera agnatin'ny mosquée ao, lany lera agnatin'ny l'église. Tsy mandeha amizay fiainagna. Alevanareo olo fa olo koa mivavaka. Tsisy tafaboaka tany eky. Fôtony le tanàny lany amy fivavahagna. Zava olo miasa, izy mandrefo jery mba mila taritaka vavavaligny hely. Tsy hoe za mivolagna za mivavaka anao fa ninao trop. Fivavahana bebe karaha anao mandeha hiasa. Antsika ty asa. Tadiavintsika asa, anao mahazo vôla, eo anao hivanga raha tadiavinao jiaby azonao. Voatery olo mandeha mivavaka sanandra mosquée ao, ino farany? Mivalitafa sokirôky olo, avangy agnano moasy. Misy magnangy mandeha aminany, Ampangorohoroany, menaceny, andriany, ko tsy zegny tsy ataoko raha anao, ko tsy ataoko karaha zay hoe anao, ampanofeko ratsy anao, magnangy aby, tafandry aminany, menaceny, zegny prepare n'olo mandeha mivavaka, e tsy asa agnano sokirôky olo, amy resaka kisilamo, amy resaka fivavahagna, indesiny Ndragnahary ny volana. Anao koa ty azo paradisa hoy izy. Amy koroany. Amy mosoafo ao vologna araiky fo. Magnano magnampy olo, olo sahiragna. Anao magnano zaka amin'olo, magnampy olo sahiragna, zegny azahoanao paradisa. Volagna araiky fo. Tsisy ankoatran'izegny. Ito sady anambaranao, anao magnano ramadany afa paradisa. Fanjava ty, fanjava mahinakinika. Tsisy zegny. Antony ramadany io, antony ramadany, anton'olo mandeha hejy, io nia mampitombo fatokisanao Zagnahary. Azonao? Fatokisana, matoky tsara beky zegny anao tinao amin-dragnahary misy zegny antony ho anao mandeha etsy, anao magnano ramadany. Fa anao magnano ramadany, anao koa tsy mikosoaly, ramadaninao tsy alain-dragnahary. Aia mosoafo magnambara zay aboa? Aboa zay e mosoafo, zay zaha. Le connerie vandy zay aza vandesanareo fa jerinay aty fa misy ene raha marigny ene raha tsy marigny ah zay boka volan'olobe e olobe taloha iny le are olobe taloha fa donto bahara alohan'ny babaky aby tenanao koa zay avy afara koa babaky karaha reo io koa zay tsy agneky zay zay za mba nanareo koragna vandy. Tanintsika jiaby lanin'ny mosquée, lanin'ny leglizy, lanin'ny fivavahana. Hitanao andafy aty? Leglizy hitanao rango tamin'ny mila fo leglizy eto. Tsisy mamboatra leglizy sanandra eto. Mosquée zay fa tsy mi-existe baka aty. Aty mosquée? Ha. Aty tsisy magnano azana Allahu Akbar zegny, tsisy. Na itadiavanao mosquée zegny, Allah Allah anao mahita mosquée zegny eto. Fa anao silamo, anao kosoaly, anao mikosoaly an-tragno. Tsy endriky reniko naviako andafy eto. Za naregny nahita mosquée ry hoe ry olo anao Allahu Akibaro lera fivavahagna tsisy tsy mi existe aty. Zay ve ny vazaha? Raha ny ataondreo amin'ny. 2026 agny fa dinihinareo rano 2024 ty. Ny tsika ndraiky andiniky fagnamboarana mosquée, hagnamboatra l'église, igny raha dinihintsika amy lerany c'est normal atsika tavela. Silamo, natao hoe silamo zo tsy haitsika. Fa tiantsika moa volagna zo ry silamo io, io tsy hoe anao voa kiraro tsara, anao voa robe lava lamban'olo fa mosirigna igny, robe lava io boka lamban'olo fa voavositry magnanjo. Silamo zay tsisy lamba. Natao voasatroko, izy voa robe lava lamban'olo voavositry igny, izy mirehareha, izy silamo indesiny mamitika olo. Mpodiana jery anareo. Anareo mahita Comores mandroso? Izy ka 2 mètres mosquée. Comores mandroso? Za vao anao girengo nijaly any. Anjoan. Izy ka 2 mètres, 2 mètres mosquée. Oh, maty nijaly tsy mihinan-kanigny. Katakata bahogo. Tanàna koa be masque riny. Io tsy avotro. Fôtony olo andeha hiasa, lany fivavahana. Tsy nagnamboatra l'Etat reo hagnamboatra loziny, fa hagnano l'Etat reo hagnamboatra mosquée. Tsy mampahavotro. Amboara loziny amy tanàna, hiasan'olo. Zegny natao hoe fivoarana. Anao koa tia paradisa, anao misy raha magnameza olo. Mahinakinika olo. Anao misy fo amy namanao. Anao magnamia koragna tsara amin'olo. Zegny natao hoe silamo. Fa silamo tsy karazanan'olo. Silamo tsy fitafy, sanjy tsara, sôra tsara, beauté tsara. Zegny tsy silamo. Silamo, anao mahinakinika namanao. Anao magnampy namanao. Anao magname torohevitra amy namanao. Anao maregny misy problème anao magnampy izy. Anao mihina mare namanao tsy mihina ampianao. Namanao sahiragna anao tsy tafipetraka anao malahelo. Anao magnampy izy. Zegny natao hoe silamo. Fa tsy anao amy tômôbily tsara, manana building maventy be, anao mivantana amin'io anao silamo. Anao manana building, anao misy vôla, fa anao tsy silamo. Zegny raha tiako hazavaigna amintsika. Atsika trop kadalain'olo loatra. Rodo silamo tsy haintsika natao silamo. Silamo tsy lamba tsara. Zegny natao hoe Ramadan io nia. Hagnampy fatokisana an-Jagnahary. Avozoanao tsy andeha hagnano ratsy olo. Zegny natao hoe Ramadan ty navy. Ramadan vita mba volagna andeha ataonao amy namanao mbo échanger-nao. Mba hikoragna tsara anao amin'ny havana, tsy hagnaboaka koragna ratsy amin'olo, magnapita hafatra tsara, raha magnavotry namana, zay natao silamo. Tsy andeha jaloux olo, hamôriky olo, hampiady olo, olo fivadiany ty ampisarako, ireo ty manjosonjoso ahodikodiko ireo ndraiky ireo robaka. Menacenao olo araiky ry andehanako amy moasy, voneko anao, voreko anao. Ambadika aty ndraiky anao fe Ramadan anao mivolagna anao silamo. Ramadan tsy silamo tsy mamoriky. Olo natao hoe silamo, i tsy mamoriky olo. Anao mety olo mamoriky, i tsy silamo. Fa vavanany fo mivolagna, izy silamo. Silamo tsy karazanan'olo. Azonao, silamo tsy karazanan'olo. Atsika zarian'olo hijery. Silamo fô. Tragnondragnahary zegny fô. Ndragnahary mavolagna, tragnonakahy izy amy fônareo, izy bôka amy fônareo, izy amy lohanareo. Reo miboaka amy vola, io tragnondragnahary izy agnatin'ny aigninao ao. Ao tragnondragnahary. Fa tsy mosquée namboarinao ry ataonao tragnondragnahary. Mba ampodana jery atsika ty. Fa jerintsika trop donto loatra. Alainareo izy. Azonareo onogno izy marigny. Antena mikoragna misy olo mahazo onogno marigny. Fa misy olo tsy mahazo onogno marigny, olo fa donto tsy mahita aby regny. Sady tsy mahita tsy maharegny. Io tsy raha mahazo onogno volagnan'olo. Ha, anakao fe Ramadany. Anao tsy mikosoaly, anao io mamonegny mosary. Azon'ny nagnambaranao zay. Azazon'ny sery boka ato. Azovy nagnambaranao zay zovy. Fa anao fo ty volagna zegny. Fa zay raha ty volagniny vavanao fo zegny zay ty aboakanao. Non. Silamo io. Io fô tsara. Silamo fô. Anao magnano tsara olo. Mivolagna tsara amy namanao. Magnampy olo. Olo amy problemo. Ampianao. Anao misy raha. Anao magnamia namanao. Zegny natao silamo. Fa silamo tsy karazagna an'olo. Tsisy olo. Havana mety miditry silamo tsy mety miditry silamo. Koa tianao fomba io anao silamo. Azafady fa azon'ny sery eto havako any. Ya, silamo io. Zio tsy sarotro. Fa ny problème-tsika, indrindra indrindra antsika amin'ny pays-n'Afrique ity, antsika sahiragna fo. Fô tanintsika jiaby lanin'ny l'église, lanin'ny mosquée, io amboarigny agnatin'ny plan-tsika, tsisy plan agnamboatra tomobily, tsisy plan agnamboatra usine, tsisy plan agnamboatra avion, tsisy plan agnamboatra an'ino. Fa plan-tsika, L'église, mosquée. Io plan-tsika. Andraikeka ahitana agnamboaragna mosquée. Andraikeka ahitana agnamboaragna l'église andeha ivavahan'olo andeha hamitagna olo. Fivavahana io ndesy famitagna olo baka. Ao andesindreo andeha vandy amin'olo jiaby amin'ny fivavahana io. Silamo magnampy olo. Silamo tsara fo. Silamo be hinakinika amin'olo. Zay natao hoe silamo. Fa tsy anao andeha moriky namanao ry. Anao mahita namanao tafiboaka, anao malahelo, anao mihinagna, anao tsy tegna ampy olo. Anao tsy silamo. Koragna tsara aboakanao amin'olo, koragna tsara aboakanao amin'ny namanao, anao mahinakinaka namanao, magnanatra olo amin'ny volagna tsara, zegny natao hoe silamo. Ny hely anagnako, izy apitako aminareo io, fôty za mahinakinaka, be be loatra antsika very. Trop magnaniky vay maiky indesy amy koroany io amy fisa silamo ty indesigny eo vandy mahasaly mahita olo anao aminany io atao facebook eto mamaky izy io. Magnano alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina eto ambadika ao fô ratsy. Eto raha jiaby fiainagnantsika jiaby zao boka am facebook eto. Zay raha atao jiaby eto. Eto agnaboahan'reo igny. Anareo agnaboaka raha eto, aboaza eh raha am koro am koro am mosoafo ao. Raha mosoafo ao tadiavina, tsy mitady hadisy. Ana hadisy ao, ao vandinareo jiaby amin'ny hadisy ao. Zay mitady mosoafo, aboaza za, aboaza raha mosoafo ao. Ndraiky vandinareo am mosoafo ao io. Aboaza eh volagnanareo raha marigny. Fa zay aza mba nanareo raha vandy. Anareo te mpianatra. Nampianatra o raha vandy. Non. Koa mampianatra olo zegny, ampiarara ampianara raha marigny olo. Fa olo aza ampianarigny raha vandy. Na ino moa olo koa ampianarinareo raha marigny. Hafa volagna Andragnahary, hafa raha ataonareo amin'olo. Silamo ty indesinareo masoko olo. I silamo ty indesinareo mamôriky olo. I silamo ty agnanaovanareo zay raha ty ataonareo jiaby, ataonareo silamo magnano sary magnano lamba be, magnano lamban'olo voavositra igny, avoasatoko, magnano sôra mampalahelo. Silamo sokirôky. Andeha sikirôky anao diany izy magnasary magnano lamba. Olo koa bôka fa voa lamba amintsika silamo. Efa fôn'olo io fô tsy manjary. Silamo tsisy lamba. Silamo tsisy sandry. Sandrin'ny silamo amin'ny fô. Assalama alaikum. Wa alaikum salam. Silamo zegny. Mbala avy aomby magnano assalama alaikum aminareo silamo koa igny. Ndragnahary manambara olo mahay mahinakinaka raha, olo tsy mamonomono biby, biby koa tsy mi-derange anao, izy amy place misy izy, tsisy raha mety ataonao izy. Karaha ataon'ny kalalao, vitsiky, izy zao mandeha aty an-tragnonao. Mety voninao izy mety aboakanao fa tsisy place-nany agnatin'ny tragnonao. Fa iza ny place-nany ary andeha voninao? Tsy silamo anao. Tsy olo fo mpaka biby. Biby tsy mampijaly anao. Biby tsy andeha hohaninao. Tsy andeha ataonao an'ino. Aza vonina izy ambilà izy mihiny karaha anao. Zegny natao hoe silamo. Be hinakinaka. Mahinakinaka. Be fandiferagna, tia olo, tia biby, tia raha jiaby. Fa tsy zegny silamontsika ty. Indesy mansokirôky olo, indesy magnano lamba be, andeha mitagna olo. Misy olo magnampy olo. Ka na Madagascar tao koragna zegny tsy ela. Misy fagnampiagna boaka amy tany arabo. Ke ray aman-dreny ty fa tsy mahavita mandeha mosquée agny izy andeha hangala kabaronazy. Nagniraka zafiny na zanany mandeha agny. Fa za andeha hangala re tsy amiandreo. Efa efa tsy afaka. Izy fa matoa e. Izy fa mambara za olo karaha zay karaha zay angala rano karaha zay karaha zay tsy azo. Le atao hoe silamo. Karaha atao gouvernement tsika Madagasikara. Mangalatra ran'olo aty, mandafo ran'olo aty, mamono madinika, io tsy silamo. Silamo zay tsy tia tegna. Silamo zay tsy mamono madiniky. Silamo zay tsy mamono fanjakana ny laoko. Silamo olo jiaby aminany miragna. Na be anao, na hely anao, na nino anao, silamo miragna poids. Zay natao hoe silamo. Fa le toetry ny silamo, tiantsika fô mivolagna silamo io, tsy apilikegna. Ah anao koa fe ramadany, anao tsy mikosoaly, ramadan-nao tsy avy amin-dragnahary, azovy nagnambananao zay. Fa anao mila mivolagna vavanao boantsiko fo. Izy io koa misy olo, anao zao manambady. Asa vadinao? Izy magnano fomba io. Anao tsy magnano fomba, anao mitata vadinao. Ambanandreo, raha ramadan ataonao tsisy dika fa anao mamono aigninao mosary. Azovy nagnambaranao. Olo koa fa miasa paye. Ka anao mandeha miasa. Han? Mahazo vôla. Han? Na io ma olo io magnano raha, atsatsotsatsoenareo, tsy amenareo courage izy magnano raha ataony. Fa voninareo moral-nazy. Zegny toetsika. Mila magnano robe lava, avoa pasy, avoa satroko, Iny hoe natao hoe silamo, silamo nafika aby iny. Ary raha tsy nijery amindreo iny. Anao olo tsy mandeha l'eglise, tsy mandeha mosquée, igny olo tsara. Mahay mahinakinika olo. Ko raha olo lany lera agnaty ao io olo tsy avotra agnaty mosquée. Olo mandeha ao tsy avotra baka. Anao navy eto olo midoko agnaty mosquée ao ndraiky mpanarivo. Ndraiky misy raha. Tsisy raha. Olo koa lany lera fivavahagna ao io olo tsisy raha. Izy off. Le tano andeha hiasa anao off. Anao tsy avotro. Tsisy daty mahavotro anao. Mandehana miasa. Zegny natao hoe Ramadany mampitombo fatokisanao Andragnahary izy misy. Zegny natao hoe anao mandeha hejy fatokisanao Andragnahary izy misy ny hoe natao hoe la paix. La paix. Nao misy la paix. Mitombo le fahendregnanao, mitombo le fatokisagnanao. Zegny no mety ambarambarako anareo fa ankoatrankoatra zegny, amin'ny magnaraka koa tsika manohy fa mba mi-changer tsika fa non antsika trop very. Tanànantsika Madagasikara amaroarazan'ny tragnon'olo tany fivavahana, mosquée, l'église. Io vavaka amin'ny lamoziky, vavaka magnadoso lamba, vavaka tsisy hainao fa le fivavahananao jiaby amizegny. Rodogno olo jiaby aby igny. Azonao ary amin'ny politiky. Olo koa marary mandehana à l'hôpital fa tsy à l'église ary mahafaka janganao na à mosquée ary matanao. Marary anao mandehana à l'hôpital. Tsy endriky nisy olo narary nandeha mosquée janga ka olo narary nandeha l'église ary janga. Olo marary anao mandeha à l'hôpital. Boaka agny anao janga. Mampodiana jery. Akadikadalen'olo, kakazo joby atao kakazo mena, akadalen'olo igny ty avy da mahaodinao. Ino? Antsika fa miova. Marary mandeha l'hôpitaly. Mivoa ny tagnanao mandeha l'hôpitaly vakinao sasanao madio fa anao pansement janganao. Misy marary aretinao atao opération dosy raha maloto io janganao. Fa tsy andeha moasy ary. Angalany vola anao 5 millions niany, 5 millions mare andiany koa anao io koa viavy koa. Moasy igny. Tsy mety mipody jery. Mbelako anareo havako aby fa zay mety ambarambarako anareo niany tsendriky. Salam alaikum.